Vaovao maraina eto amin'ny radio Antsiva, isaky ny amin'ny fito ora sy fefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Radio. Ny fitonan'ny vaovao maraina ny radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao ireo lohateny karatany manodidina ny dimy arivo no nozaraina ho an'ireo mpamboly mampiasa ny tany eny amin'ny faritra atsinanan'ny nosy. Ny fantoka tamin'ny fivadiana ny fampiasana numerika izay no resaka ny fanaovan'ny filohan'ny Republika Malagasy Andry Rajoelina tamin'ny filohan'ny Federasiona ny Arabo nitotsaina tany Dubai. Ho fitaina mialohan'ny fetin'ny enina amby roapolo jona kosa ny fanamboarana ny piste antartante amin'ny kianja Parea Mahamasina tsy manakana ny lalao baolina kitra amin'ny fahadimy ny volana jona ny asa fanamboarana. Alatsinainy fa 30 ny volana May taona 2020 sy 2020 miaraba tompoko lasy tompoko vavy manasanareo mpanajana izahay anaraka ny vaovao tamin'ny farany eto amin'ny radio Antsiva. Ny dian'ny filoham-pirenena any ivelany fiolana tamin'ny filoham-pirenena sy ny filohan'ny Federasiona Arabo amin'ny toekarena numerika ny Ligue Arabo ny dokotera Ali Al-Khoury ny fahavalo amby roapolo ny volana May teo fitsidihana ara-pomba ofisialy natao tany Dubai Emirat Arabo Uni. Akoatra ny mahafilohan'ny federasiona azy moa dia olom-panjakana ambony eo anivon'ny governemanta ny Emirat Arabo Uni ny docteur Ali Al-Khoury ary fantataza eran-tany amin'ny fahaizany manokana amin'ny fivadiana amin'ny sehatra ny numerika nanolotra ny ampahany amin'ny sanganasany ho fanomezana manokana ho an'ny filoham-pirenena malagasy ihany koa izy. Nitarika ny delegasiona ny toerana moa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina niaraka tamin'ny ministra ndraram-bahiny Richard Randrimandrato, ny ministra ny varotra fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana Edgar Razafindravaha, ny ministra ny fampiroboroboana ny haitao Arakajy Mirindra, ny posta sy ny fifandraisan-davitra Taina Razafindramalo, ny tompona andraikitra eo anivon'ny fiadidiana ny repoblika ary notaterahana tao Dumeira ny fionan'ny rotonta ka isany nanatrika izany ihany koa ny groupe Chairman Robelin Johny avy amin'ny Onord Impact Capital izay vovonana ivondronany ireo mpampiasa vola sy mpandraragoavana maneran-tany miasa amin'ny sehatra samihafa mba ho fanatsarana ny lafiny sosialy sy ny fiainan'ny isam-batan'olona maneran-tany. Ny fantoka tamin'ny firesahana ny fivadiana amin'ny fampiasana ny numerika na laintsona hoe transformation numerika transformation digital ny fampiresahana teo amin'ny andaniny sy ny ankilany efa milona tanteraka amin'ny fampiasana ny numerika amin'ny sehatra maro ny firenena tao a Dubai ary efa nahazo ny tombontsoa amin'ny fampiasana izany toy ny sehatry ny fahasalamana ny fanabeazana ny sakafo ny fotodrafitrasa ny fametrahana ny fandriam-pahalemana ny fitantanana ara-bola ny fivezivezena ny fambolena ny serasera ny fitantanana andraharaham-panjakana sy ny fampandrosoana amin'ny tanàna iray manontolo na ny city. Hita tamin'ny fanadihadiana nataon'ny federasiona fa mamokatra kokoa mihoatra ny firenena hafa maneran-tany ireo mampiasa ny numerika amin'ny fampandrosoana ny fireneny. Isan'ny firenena izay efa manomboka mitondra ny numerika sy mampititra izany amin'ny fampandrosoana
eto Madagasikara fanaovana fanovana goavana moa izany nentin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanamorana ny fandraisana sy ny fitsinjarana ny karaman'ny mpiasam-panjakana toy ireo mpampianatra indrindra amin'ny toerana lavitra any amin'ny alalan'izany fampiasana ny numerika toy ny posta navadika ho banky posta nampiasana ihany koa ny numerika amin'ny famonjena ny fandefasana vola dia ny tosika fameno an'ny fanampiana ny vahoaka tamin'ny fotoana nyatrehana ny valanaretina COVID-19 ny irosoana ihany koa ny famadihana ny karapokotany ho numerika izany natao mba hananana antsipirihan'ny tokantrano malagasy tsirairay anamorana ny fanotsanany mponina ary indrindra anamorana ny fandaminana ny isa-tokantrano amin'ny fotoana ilan'ny fanjakana izany ho an'ny fizarana fanampiana navadika ho numerika ihany koa ny fitsinjarana ny vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra amin'ny anjery manontolo mifanitsy amin'ny fomba fijery ny filoham-pirenena amin'ny fanatanterahana ny drafitra asa-pandrosoana ny firenena sy ny amin'ny velerandro anao an'i Madagasikara ho firenena moderna ny fionana teo amin'ny rotonta ny tena tanjona fifadiana amin'ny numerika dia ny anao izay ahatsara kokoa hatrany amin'ny fiainan'ny vahoaka sy anao izay ampiakatra ny lentany fiainana andavanandro nandritran'ny fandraisam-pitenenana no nilazan'ny filoham-pirenena fa vonona ho amin'izany fifadiana amin'ny numerika izany Madagasikara no tsindriny fa ny numerika no hoavy ny firenena iray ary ny numerika ny fototry ny fampandrosoana ny firenena manaporofo izany ny fandrosoana misy ao a Dubai antsoina amin'ny toekarena numerika tsy misalasala moa ny filoany laza fa I Dubai no ivon'izao tontolo izao ankehitriny satria tsy manapetra ary tsy misy tsy vitany numerika na amin'ny alalan'ny varotra izany na amin'ny resaka fanabeazana na ny resaka fifanakalozana nilaza ihany koa ny filoham-pirenena fa sehatra misa efatra no laharam-pahamehana amin'ny fifadiana amin'izany numerika izany ho antsika eto Madagasikara ny voalohany amin'io dia ny fitantanana ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny tafiditra ao anatin'izany ny fahasalamana ny fanabeazana ny fitandrona ny filaminana sy ny fametrahana ny fahandriam-pahalemana ny maripisina sy ny mombamomba ny maha-olom-pirenena ary tena tsindriny ny filoham-pirenena ihany koa ny resaka fananantany ity sehatry fananantany ity mahakasika ny vahoaka ary tena mampitaraina ny vahoaka noho ny fomba fiasany anivon'ny sampandraharaham-panjakana mitarazoka sy mifototra amin'ny fampiasana taratasy ka mampanano sarotra ny asa fikarohana sy ny fikirakirana noho ny bokotany fahatranainy vita amina taratasy mety ho rovotra sy simba sehatra faharoa ny fambolena izay tafiditra ao anatin'ny velorano'ny filoham-pirenena ho an'ny fanatratrarana ny fahavitatena ara-tsakafo ny fambolena izay nanaovan'ny filoha toromarika manokana ny anaovana ny sehatra ho andry ankinany fandrosoan'ny firenena azo atao tsara ny mampandroso sy mampitombo ny vokatra amin'ny alalan'ny fampiasana ny teknolojia numerika amin'ny sehatry ny fambolena sehatra fahatelo ny fotodrafitrasa numerika izay mariky ny fampandrosoana ary ny sehatra farany ny fifanakalozana ara-bola raha ny fanadiadinana ataon'ny fanjakana ny enatra amin'ny 30% ny fandaniana ny volam-panjakana tamin'ny alalan'ny fandoavana ny karaman-piasam-panjakana amin'ny alalan'ny numerika na izany aza mbola mampiasa vola taratasy betsaka I Madagasikara tahaka ny firenena maro aty Afrika manampy betsaka amin'ny fangararany ny fampiasana ny volam-panjakana ny fitsinjarana izany sy ny fanaraha-maso ny fifezivezen'ny volam-panjakana araka izany ny fampiasana ny numerika anampy amin'ny fametrahana ny data center ho an'ny fanjakana ihany koa araka izany ny numerika andrasana ny fahatongavan'ny delegasiona ho eto amintsika hitondrana fanazavana momba izany naneho ny fahavononany ary mankataka manokana ny hoavy antanondrazana ny federasiona nanohy ny fampiresahana izara ny fahaizana traikefa amin'ny resaka numerika namaly avy hatrany moa ny filoha malagasy fa raisina tanandrony fahatongavany raha hoavy eto Madagasikara lafim-baovao hafa kosa eo amin'ny fananantany any amin'ny faritra atsinanana hatramin'ny 5 no isan'ireo karatany izay nozaraina tamin'ireo mponina ireo mpamboly ao anatin'ny distrika ny Tomasina faharoa ny distrika ny Vatomandry ny distrika ny Mahanoro nototsaina tao amin'ny kommuna na tetezambaro ao amin'ny distrika na Tomasina faharoa amin'ny lanonana fanomezana izany ny faran'ny herinandro teo noho ny fiaraha-miasa tamin'ny tetikasa Kazefa
izay sehatra ho fampiroboroboana ny lafiny fampilena sy ny fanatsarana ny tontolon'ny ny fananatany fa tsy ny banky iraisam-pirenena vola no nahavitana amin'izany asa izany betsaka no antony ilana ny tetikasa kazefa ho an'ny eto amintsika raha ny lahateny nataon'ny ministry ny fanajariana ny tany andriamatoa Pierre Oulidera nandritra ny fizarana ny karatany noho izany dia hotoizana ny tetikasa kazefa izay vatsiny ny banky iraisam-pirenena vola mafy ny mahazo an'ireo malagasy amin'ny olana amin'ny fananatany misy kosa nefa ireo efa manana ny tany izany hoe efa lova ny fandimbiasana avy amin'ny taranaka hatramin'izay saingy tsy mbola voasoratra ara-panjakana dia izao zany vao nahazo izany ireo nisitraka ampahany lahatenin'ny ministra Pierre Oulidera tany an-toerana misy ny mahitahita dia mangorona ny tany rehetra ka na tany efa isairana ny sasany azy ambolena mandritra ny folo taona roapolo taona tampotampok'eo dia lasan'olona araky ny ohitra voalazan'andriamatoa Solombavambahoaka teo fa ity misy olona mahazo kitsy raha tampotampoka fa ilay isahirana tany mpanjakana izao dia tavela ary miala indray tsy mahita milomana vady aman-janaka misy moa dia efa tena tavelany amin'ny sisiny tanteraka ka tsy mba mahita mangirana amin'izany hoe tany izany nefa ity tany menjanahary an'ny madagany malagasy ity dia araka izany an'ny vahoaka malagasy indrindra fa ny vahoaka ho iny lalam-panorenana no tompony ny fahefana eto amin'ity tany ity ary izay tompony fahefana tompony fanjakana no tompony tany ary tokony ho tompony tany saingy ny zava-misy ny tompony dia lasa mangatakatany ka mijery fotsiny ilay tany no menjanahary tsy manatany zao anefa efa ny menjanahary nomen'Andriamanitra antsika malagasy ity tanyny Madagasikara ity rary ny sitsiny rany ny vahoaka ny tany sy ny fanjakana noho izany manomboka izao dia hotoizina amafisina ny fizarana tany amin'ny alalan'ny fizarana karatany ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo mba azo ny anjara tany sahaza azy ny rehetra fa tsy ho sanatri olombitsy no anjaka amin'ny tany eto Madagasikara somary nikatso teo aloha teo nandritra ny fotoana naharitraritra tahaka n'ilay sonorisation nikatso teo ny fizarana tany izy karatano any vahoaka fa izany tsy hisakana atsika tsy androsakory ny karatany izay avoaka any amin'ny birao ifotony ny fananatany na ny bifa eny amin'ny kommune dia hitovy lenta amin'ny titre foncier izay alaina eny amin'ny sampatrarahan'ny fananatany na ny domaine izay no ezaka atao amin'izao fotoana izao ampahany lahatenin'ny ministry ny fanajariana amin'ny tany andriamatoa Pierre Oulidera fa tsy maintsy mandroso isika amin'ny alalan'ny fizarana karatany ho an'ny malagasy ary ireo mpamatsy vola na banky mondiala na ny AFD zay efa nanokana vola tapitrisan'ny dolara zay efa somary kivy teo ary tamin'ny telo volana lasa dia nanapa-kevitra ampitsahatra ity projet kazety ity niova hevitra ankehitriny tato anatin'ny roa volana fa dia hotoizina ny famatsiam-bola mba hahafahana mizara tany ho an'ny malagasy rehetra ankehitriny ny ampahatelon'ny kommune eto Madagasikara no manana n'izany birao ifotony fananatany izany bif sy ny ampahatelon'ny malagasy ihany anefa no mananjoa azo tany fa ny malagasy rehetra
amra komunina dimy amby sivifolo dimy amby sivifolo sivinjato sy arivo manerana Madagasikara. Noho izany, amafisiko ny antso ho an'ny ben-tanàna rehetra manerana ny Madagasikara, ireo tsy miaraka amin'ny teknisianina sy ny sampandraharaha isatsokajiny ny aty amin'ny ministera sy ny amin'ny projet, mba iroso aingana dia aingana amin'ny fananganana birao hifotony ny fananantany afahatsika mizaratany ho an'ny Malagasy. Izay ny fanazavana ampahany lahateny amin'ny ankapobeny moa izany tamin'ny fizarana karatany tany amin'ny faritra atsinanana ny tetikasa kazefa sady manampy amin'ny sehatry ny fahazahoana ny resaka fananantany tahaka izao, manampy amin'ko amin'ny sehatra fambolena sy ny fiompiana. Ny tontolon'ny fambolena ny amin'ny ilany atsinanana ny nosy dia saika miompana amin'ny fambolena amin'ireo voly aondrana mankany ivelany, izany hoe akoatran'ireo fambolena vary sy ny sisa izany. Ka ny tontolon'ny fambolena voly aondrana manohana izany ny tetikasa kazefa dia ny resaka kanelina no notsidihana tamin'ny fidinana tany antoerana varantsika izany eo anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao manaraka. Fa eo amin'ny lafin'ny fitakiana sindikaly mangataka ny anefana ny tampon-karama amin'ireo izay tsy nahazo nandrita ny fitsaboana ny COVID-19 nanomboka tamin'ny taona 2020 ny syndika ny mpitsabo mpanampy. Mbola maro amin'izy ireo no tsy nahazo izany ankehitriny. Ankoatr'izay, mitaky ny fampitoviana ny fanomezana tombontsoa ho an'ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana ihany koa izy ireo. Andriamatoa Ralbera Gerson, filohan'ny syndika ny mpitsabo mpanampy, fandraisam-peo ny ravaka eritsitoaina. Mivadika maladie saisonnière tsinona ny coronavirus zany hoe efa manomboka miditra ny vaninandro mangatsika isika. Ny fahavononana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana dia tsotra ihany hoe asanay ny mandray tanana marary ninina valana retina tonga eo. Fa ny zavatra tsy eken'ny paramedy sy ny syndicat dia ny hoe ny zo voafaritry ny lalàna mifanarify amin'izay tsy homena, satria tsara mampatsiahy fa nindamnité tamin'ny 2020 dia mbola tsy voaloatra amin'ny androany, ary misy an'ilay volavola amina didim-panjakana eritreretana hoe hanomezana prime ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra, izay natao tsy hiara-drariny mihitsy, satria ny olona tsy mikasika marary indray no mahazo be indrindra ao anatin'izany prime izany, fa ny olona mitakosona marary mahazo kely. Dia verinay fa tsy mety loatra izay, satria efa nitsipahanay rehefa nidinihanay teo anivon'ny CSFOP izany tolo-dalàna izany dia naverinay tany anivon'ny gouvernementa, nefany mbola iny ihany ny sisihan'ny gouvernementa. Izany hoe raha ny fahafantarana azy dia hoe tiana fotsiny izy anamarinana ilay fahadisoana kajy navoaka ny cour de compte mahakasika ny fampiasana vola tsy hitaporofo nandritran'ireny COVID ireny. Misy maromaro ilay izy, fa ohatra hoe ny directeur dia nomena 800,000 ariary prix manuel ilay izy, fa ny servant sy ny olona manadio ny salle ilay misy marary dia 150,000 ariary ao anatin'ny iray taona. Everinay fa tsy raha vaovao ny fiarahamonina kosa amin'ny fahalemana fototra teo ampelatana ny mpakankeriny ary hita tao Ambatondrazaka ireo Rolakely atao hoe Rezeda sy Ardo tsy hita nanomboka amin'ny 5/10 ny volana May lasa teo. Lalana mandeha hianatra no amin'ny sekoly tao Moramanga izy ireo no nisy lehilahy nanantona. Rehefa niresaka tamin'nyity lehilahy ity izy rola dia nanomboka tsy na tsy arotena. Mitantara izany ireto nalaina keriny ireto arahantsika toy izao. Sarla zany raha fa avy nianatra tamin'ny 2/10 di tary ambadika ny sosio manara-penitra ny lalanay, di misy lehilahy maintimainty lavalava ngitangita folo zeny tsoro tamina tomobila, di nanantso anay izy hoe ambelasa no niteny nanontaniko zavatra zay moa tsy nanam-poninina fa nananto zay, di nanontaniny alasa avy eo zay niteny mpianatra ny sosio, di eno izy zay, di za koa zay niteny taloha fa avy mianatra tao fa misy raha misy andrasoka io, di tio fa nay fofona fahafa di fa manomboka fa tsy maheno niny fa tsy maheno nininna resanjareo tsiny fa nitsaba tômôbila amizay to dia ninjery di zoko ty amizay ny resaka ty rehefa ninjery izy di zay zany to dia nanafitra anazy satria zavatra tsy fataony le izy, di gaga be zany ty sady nanatso anazy hoe ho nanta ozy izy a, di efa tsy ny fotsony izy, di tia koa moa za koa naheno fofona manimany tiny to di tsy natsaro tena tsony koa za, di rehefa tonga tany amizay zero lahy di tonga saina amizay zero lahy satria ninjera zany satria zavatra tsy fataony le izy, di zay zany namoa anazy ho nanta ozy a, di efa tsy heno ntsony di za koa moa to di naheno fofona hafahafa di to di fanina.
rehefa tonga saina amizay zareo lahy de efa tanaty trano tsisy varavarankely fa to de juste varavaran-dehibe fotsiny de nomena azy vary zay de io izy izy mivary raha inona ny laisany de nohaninay le vary de tamin'ny latsinainy amizay ngambanyiny de nisy dokotera niditra atao de nijerevana ny rahanay de nataony zareo tanatina zavatra fotsifotsy kely zay de noentiny zareo le raha de rehefa natory amizay zay alinany iny nomeny zareo vary zay de natory amizay alinany iny de nifo avany zay to de tamin'ny sisiny arabe de nanaraka an'le arabe foany zay de nahita lalana nidiny de nanaraka an'le lalana nidiny zay de nahita lala masinina de nanaraka an'le lala masinina de tonga ta nahita tanàna amizay zany zay de nanontany an'le tanàna zay inona nganaran'le tanàna eto de hoe ambato izy izy ny olona de hoe aizay zay tonga misy polisy de natory ny olona anay le polisy de nandeha tany amin'ny polisy zay zay ro lazany ohatra ny tsy natsiaro teny zay ny napetrany zareo teo tsy fantatray le olona tsy nisy adina famaliana tao an-tokantrano kanefa tsy tanakaiza reto zazareo lahy ny fanazavany ny fianakaviany nampahafantatra ny mpitandro ny filaminana sy nanao fampilazana ny omba imitady no nataony ny fianakaviana izy reto toy ny fanazavana voalohany indrindra moa zay solotenany ray aman-dreny solotenany fianakavianany volahy ireo de le za tena zava-misy marina le tsao moa be da be teto Moramanga fa natonga anay miantso anareo ohatran'izao de mba isiny le amparitaka an'le vaovao marina fa mba nafoanana an'le tsao satria le vavy nyresaka tamin'ny zorolahy niara-mbonareo zay de nahita sy naheno le zavatra ny tantaray de le zavatra ny andohan'le izy a izy teto Moramanga hoe tsika fa ny amarinina aloha tsy nisy olana tato an-trano fa nandeha mianatra de tsy hita tany am-pianarana izy volara tamin'ny inyle fotoana le nanaovana déclaration tany amin'ny gendarmerie polisy de nanao fampilazana tamin'ny eno anjery maromaro moa zay a de tamin'ny namana sy ny rehetrarehetra de miparitaka le fampilazana de misy ombay mitadina lefa tany andilamena Ambatondrazaka miaraka amin'ny numéro de revo nisy nahita le numéro tany Ambatondrazaka de hita tany zareo de niantso anay le polisy satria efa nisy anina nipetraka tany Ambatondrazaka de niantso numéro na de nanany resaka zay hoe inona tokony atongavan'le ankizy ity fa le amarininay a de tsao mandeha hoe misy olana tatokantrano le ankizy nangala vola mitondra vola nandositra tsy marina zany a fa tratra ny pahatsaray tsy omba vava satria nanazava zao izy olo lahy teo de tena marinina zany fa nisy nanao herisetra nisy nangalatra izy a de nentin'le olona tany a de izy olo lahy niara-mbona mihitsy moa nyentsika ny resaka teo a eo amin'ny resaka fandrosoan'ny kommuna kosa tafajory ny maison digital fahefapolo ao andakana amin'ny kommuna anosiala distrika na ambodratrimo maison digital izay anampianan'ireo fikambanam-behivavy amin'ny fiatrehana ny fiainana davanandro ka tafiditra ao anatin'izany ny fanofanana azy ireo amin'ny tontolo ny informatika nandritra ny fanokanana ity maison digital tao an-dakana ity dia nisy ny famatsiana fitaovana tahaka ny ordinater ny tablety sy ny maro samihafa akoatr'izany eo ihany koa ny vondrina fanaovana tahiry ara-bola napetraka mba afahany vehivavy mahazo famatsiana ho an'ny tetikasany andriamatoa Benjarson filohan'ny Orange Solidarité Madagascar mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peo ny ompinandrianina Barjon vehivavy a de manana andraikitra goavana be indrindrandrindra ny fanabeazana ndreo ankizy eo an-tokantrano kanefa ny matetika eo amin'ny fiarahamonina sy mba afaka amin'izyo loatra no za zany maison digital pour les femmes manintsony azy de projet anankiray amin'ireo projet farany Orange Solidarité Madagascara entina anampihana andreo fikambanam-behivavy mba amin'ireo tsy zavatra teny reto ny voalohany hafahany manana fahafahana ara-bola ny faharoa hafahany mianatra ny internet sy ny informatika mba hahafahany manitatra amin'ny fomba fijery eo lafiny internet manerana an'izao tontolo izao ary ny fahatelo farany a dia hahafahany mba manangana za tsy teny hoe orinasa
fa asa anazo manokana mety misy olona karamandrona telo petite tena très petite entreprise zany afahany mpamivoatra amin'ny ara-piveloman sy amin'ny fiarahamonina zay ny antony maison digitale pour les femmes. Vaovao hafa kosa, ho fitaina mialohan'ny fankalazana fetim-pirenena enina amby roapolo jona ny fanamboarana ny piste en tartan amin'ny kianjan'ny Paré Mahamasina raha ny fanazavan'ny sekretaram-panjakana miadidy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Tsy manakana ny fandraisana ny lalao ionan'ny Paré sy ny ekipan'ny Angola amin'ny fahadimy ny volana jona ny asa fanamboarana. Mijanona ny asa manomboka ny fahatelopolo ny volana mey zany androany hatramin'ny fahadimy ny volana jona mahatratra dimy arivo metatra toradro ny avelarany piste en tartan apetraka manodidina ny kianja. Miampy roanjato metatra toradro fanaovana ny saut en longueur izany efa eo ampamaranana ny sosona faharoa ny teknisiana amin'izao fotoana izao raha toka sosona misa efatra no ho izy zany. Andriamatoa Gérard Andriamanoisoa, sekretera mpanjakana, no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniaina. De mamita n'ilay piste tartan manodidina ny terrain d'honneur fanatantsika io ilay izy. Raha hitanareo tao anatin'ny sary a dia misy piste valo satria ny stadin'ny Paré dia natao an'ny norme ho an'ny football zao de satsika norme FIFA fa natao koa azo andraisana ny tournoi na atletisme. Tsy complet ilay izy hoe hitantsika ny discipline rehetrarehetra fa fanaraka koa amin'ny zay efa endrika ara teknika an'ilay stade. De io izy zany a mamita azy tsika amin'izao fotoana izao a misy dingana telo ny natao tao préparé an'ilay sol le vavitantsika béton aloha metraka ny voatsara de metraka an'ireo kosina mosy maromaro reo anaky telo de amin'ny farantsika vao mametraka an'ilay pointpoint hitantsika maintimainty le afahan'le crapon mipetraka iny zay dingana anaky telo zao no ataontsika ao anatiny zay dia io asy io zany efa vita tanteraka ny premiere couche hitanareo dia tsy misakana ny anaovana matsa amin'ny cinq satria ajanontsika izy amin'le trente de mafimafy io ilay mosy io a de mba tsy simba loatra izy mandritry ny matsa de aoriana matsa indray tozantsika ny famitahana azy a final falohan'ny 26 zany efa vita mipetraka tanteraka le piste hitanareo rey hitanareo zany amin'izao fotoana izao raha io kalitao an'io terrain io hoe eritona maherintsika zay mitety nijery azy tao hitanareo amin'izao ny tsara amin'ilay bozaka rehefa mandeha tsara la fikarakarana azy ny asa zany dia zahana ho fitaina mialohan'ny ratratra zany a ny 26 juin zao satria herinandro alohan'izay ny rehefa tsy ho azontsika ampiasaina ntsony ny stady fandraisantsika ny fankalazana ny fetim-pirenena dia efa misy fiomanana miaraka amin'ny tafika ny fankalazana zany eto tsy maintsy mijanona koa tsika ny semaine alohan'ny 26 raha misy tsy fahavitana moa la fametrahana la kosy finala dia tozantsika aorinany feto. Nisy ny dingana nangatahana ny fandraisan'ny fanjakana tanana ny ampatseranana amin'ny fanafarana an'ireo atuba momba ny fanadiovana ao amin'ny kianja fanazavan'ny sekretera-panjakana Andriamatoa Gérard Andriamanoisoa. De ny dingana niova kely tamin'ilay izy dia ny fametrahana ilay nafaratsika ka nangatahana fandraisan'ny fanjakana tanana amin'ny ampatseranana mikasika ny fanafarana tuba vitsivitsy a mikasika ny assainissement ndray manodidina le piste tartan iny le hitantsika tamin'le conseil de piste farany teo a zay zany a no asa ataontsika hoe farany a amresaka hoe terrain eto mamasina amresantsika amin'izao fotoana zao misy talandra zay tsy ho azo atao eto fa irahana miaraka amin'ny ministeran'ny sport moa andray gidegine tsika amertona tsy hoe tsikarakara sany tsika le fototafitasa rehetra andray sanynany disminta ao anatin'izao fisy arobidy anisan'ny tsykarakarena no zay hoe tena misy atletisme zao fa ny eto Mahamasina zany dia misy apahana lalao zay azo atao ety fa raha miresaka anao hoe zavelo a mety momba n'ilay bozaka zay zay le fetry amin'ilay sady mamazo terraintsika manaraka ny fenitry ny FIFA amresaka bola nefa afahana koa manao an'le compétition azakazaka manodidina le terrainaiky zany hitanareo efa miasa tsara io a syntetika io ary ty dia averitra mandeha hoe terrain efa safidytsika nanao azy terrain naturel loatra zao miaraka amina teknika rehetra fahana manao fikojakojana amin'ilay terrain. Baolina kitra ny club Espagnol Real de Madrid no nibata ny amboara tamin'ny fiadina ho tompon-daka ny Eropa isantarika amin'ny taranja baolina kitra na ny UEFA Champions League. Niady tanteraka ny lalao famaranana ny aona ny Liverpool sy ny Real de Madrid tao amin'ny kianjan'ny Stade de France.
ni alumni sabotsy teo nanindry tamin'ny fitazonam-bolina sy ny fanafihana ny club anglisy zany tsy natafiditra baolina mihitsy isan'ny nanafitra ny Real de Madrid ihany koa ny mpiandry Tsatobi zany nanakana ny dakandry Sadio Mane Sir Salah efa nahafaty baolina ihany koa ny Real de Madrid teo amin'ny minitra faharoa amby efapolo tamin'ny alalan'ny Karim Benzema saingy notsofin'ny mpitsara en position d'orjeu zany ary tany amin'ny minitra fahasivy amby dimapolo tamin'ny fizaram-potoana faharoa vao natafiditra baolina tokana nazahoana fandresena ny Espagnol zay baolina izay mato ny teratany breziliana Vinicius Junior zany inny efatra ambin'ny folo zany no nahazo ny amboara tamin'ny fiadina ny tompon-daka ny Eropa na ny UEFA Champions League amin'ny club Real de Madrid hoy ny fanazavany ny namana Fally Ajaniaina hoentintsika mamarana ny vaovao maraina teto amin'ny Radio Antsivo izay tompoko lahy sy tompoko vavy alohan'ny sarahana dia tsara ny mampatsiahy ny vaovao izay nentina teto fa hotoizana ny tetikasa kazefa izay vatsinyny banky iraisam-pirenena vola ny tetikasa kazefa izay misehatra eo amin'ny fampandrosoana ny asa fambolena sy ny tontolo ny fananantany karatany manodidina ny dimyarivo no nozaraina tamin'ireo mpamboly manana tany amin'ny distrika telo tao amin'ny faritra atsinanana ny fantoka amin'ny resaka fivadiana ny fampiasana numerika ny resaka ny fanaovan'ny filoham-pirenena andrajoela sy ny filohan'ny federasiona ny arabo izay atondian'ny delegasiona malagasy any dubai amin'izao fotoana izao vototra kosa ireo rola kely nisy naka ankery ny tany moramanga ka hita tany ambatondrazaka hovitaina mialohany eny ambyroapolo jona ny fanamboarana ny piste en tarton amin'ny kianja baretsy mahamasina tsy anakana ny anatotsana ny baolina kitra amin'ny fahadimy ny volana jona izany izay ny vaovao maraina natolotra injakandrehana vonsoka ny nany miretsy amin'ny lafi ny teknika amin'ny valora rehefa avy eo zany ny vaovao ny fotoanany feongazety ny sehatra ho an'ny piano rinzay ny vaovao tselatra toy ny mahazatra amin'ny folora amin'ny raika ambin'ny folora sy amin'ny mitatao vovonana